Fa hisokatra rahampitso ao amin'ny Lapan'ny Kolontsaina sy ny Fanatanjahantena ao Mahamasina kosa ilay hetsika ara-barotra Big Shopping izay karakarain'ny orinasa Fima FM. Hiavaka tokoa ity hetsika ara-barotra ity satria dia nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ho an'ny mpanao gazety androany ny fizotrany amin'ny ankapobeny izay hetsika ara-barotra izay. Mpitsidika ny manodidina ny 40 no iandrasana mandritra ireo 5 andro hisian'ilay hetsika Big Shopping ary karakarain'ny Finance Management for Madagascar na Fima FM ary hisokatra rahampitso etsy amin'ny Lapan'ny Fanatanjahantena sy ny Kolontsaina etsy Mahamasina. Efa vonona tanteraka hampikarakara handray azy ireo. Liquidation de l'année no lohahevitra nisafidian'ny Fima FM. Tsy midika akory izany fa entana lany andro sy hosoka no hovatan'ireo mpitsidika. Farafahakeliny izany dia mbola azo amidy eo amin'ny 3 volana eo ny entana no azo amidy ato, fa raha vao latsak'izay dia efa tsy azo amidy ato intsony. Tsy misy izany ny entana lany daty ao amidy ato, tsy misy ihany koa ny entana hosoka izay ao amidy ato, fa dia entana tsara kalitao avokoa no entana hita ato. Na liquidation ara no atao dia entana vaovao no anaovana liquidation, fa tsy entana lany daty na entana hosoka akory. Mazava izany fa ny fihenam-bidy dia hanomboka hatrany amin'ny 15% raha kely indrindra, ary hatrany amin'ny 50% izay toky fanomezana amin'ireo mpitsidika. Ny anisan'ny mampiavaka ny Big Shopping ihany koa dia hetsika anankiray izay tsara rafitra raha mihoatra amin'ny hetsika izay efa nokarakaraina teto, satria dia hisy avokoa ny toerana voatokana ho an'ireo karazan'entana rehetra izany izay ho hita ato. Fa hampiavaka ny Big Shopping ihany koa ireo karazana hetsika fanentanana. Dia ny animation ho hita ato izany natao ho an'ireo tanora moa indrindra indrindra ny danse urbaine, ny alakamisy ho an'ny rehetrarehetra ihany koa ny défilé de mode, ny zoma ho an'ny tanora indray dia ny discothèque, ny sabotsy ho an'ny fianakaviana iray manontolo dia ilay film malagasy ny Henoko 2 izany projection indroa miditra amin'ny 2 sy amin'ny 4, ary ny alahady dia animation de vente rano fotsiny izay hizarana fanomezana ho an'ireo mpitsidika. Mpandray anjara efa voafantina no hivarotra sy hampiraty mandritra ny Big Shopping. Nanome toky ihany koa ny Fima FM fa efa niroso tamin'ny fanaraha-maso ireo entana amidin'izy ireo.